Nampaknya tamu ni fumbo official yang ruan yang kau ilai atkah sama kasken fampiu fana na arakasa. Nampaknya na ruan ni reu angkis champton efam rusa diam siat niasa. Ruan ni itu dah invoid ni RT mas ni provinsi Modena Itali. Nutup market tamu ni efamatsi na arabula iti tetkah sa void. Ny faharoambin'ny folo ny volana jiona no andrenesam-pirenena natokana ho an'ny ady amin'ny fampiasana zaza tsy ampitoana entina namariana izany andro izany indrindra dia namola volatrika sairay ny fofonan'ny firaisamonim-pirenena ho an'ny ankizy ka niarana tamin'ny RTM izay fikambanana pilatsaka an-tsitrapo sy ny provinsy Modena Italia izany ny atrikasa dia miompana amin'ny fanomezana fiofanana arakasa ho an'ireo ankizy manodidina ny enina ambin'ny folo hatramin'ny valo ambin'ny folo taona Aharitra herintaona ny fampiofanana izay novatsiana vola mitentina enimpolo sy dimanjato sy roa arivo sy iray alina euro ary ny fikambanana misa dimy amby roapolo izay mivondrona ao amin'ny fivoanan'ny firaisamonim-pirenena ho an'ny ankizy no azo anjara amin'izany araka ilay lazaiko teo hoe izahay dia manao a tantsofoka ho an'ireo ankizy tratra ny fanararotana mamoafady izany hoe ireo ankizy ireo izany a tany amin'ny fivavotantena no nasorinay dia omenay a vitana indray izany izy ireo andeha anao asa mendrika dia fa tsy hoe tevena koa izy ireo izany fa resahanay azy la projet a dia izy izany a no manatona anydray fa vaveo hoe tena mety aminay a vonona izay a ny andeha anao a fiofarana arakasa mba hahafahanay a manao a asa mendrika Tanora miisa dimy ambin'ny folo sy dimanjato araka izany no azo anjara amin'ny fampiofanana izay atolotry ny atrikasa vaovao ny tanjona dia ny ampihenana isan'ireo zaza tsy ampitoana manao asa mamoetra ezahana hoy ireo ankizy ananika ny fahavalo ambin'ny folo taona no ahazo ny fampiofanana arakasa ary ny andrasana amin'izy ireo dia ny hahafahana mamelo tena sy manana antona asa mendrika maro ihany koa ireo lalam-piofanana izay afaka safidian'ireo ankizy isan'izany ny asa tanana ny zaitra ary ny fandrafetana